Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ripino Islam. Androany dia andro zoma, andro manandanja, lehibe, masina indrindra eo anatrehan'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala ary masina indrindra eo anatrehan'ny finoana Islam, mihoatra ny fetina Eid al-Adha sy Eid al-Fitr araky ny hadisy marim-pototra zay azo tamin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ary anisan'ny mampiavaka ny andro zoma dia fanokanany Allah subhanahu wa ta'ala ora anankiray zay ora manana ny maha izy azy, izay hanokanany Allah ho fandraisana sy famalina ny ataka sy ny fitalao ary ny doa izay ataon'ny mpino Islam. Rehefa nanontaniana i mpaminany sallallahu alaihi wasallam, oviana io fotoana io, amfiry io fotoana io amin'ny andro azoma tahaka izao, dia namaly izy amin'ny hadisy marim-pototra hoe io fotoana io dia eo anelanelan'ny salaty al-asr mandra-pahatonga ny salaty al-maghrib, izany hoe eo amin'ny telo sasany ka hatramin'ny filentehan'ny masoandro amin'ny ity andro zoma ity. Ankehitriny antsika dia ao anatin'izany fotoana manandanja izany, ao anatin'izany ora manana ny maha izy azy zany. Noho izany ripino Islam, aza vela mandeha ho azy ity fotoana ity, aza vela mandeha ho azy izao ora sy minitra misy antsika ankehitriny. Ary antsika raha teo ihany koa dia ao anatin'ny volana masina Dhul-Qa'da ary ao anatin'ny andro zoma, ka inona no manakana anao? Raha mba maka 5 minitra, 10 minitra mitaraina amin'ny Allah, mitalao amin'ny Allah ireo zavatra izay mety manahirana anao, ireo zavatra izay mba niriny fonao, etaeta-ponao, dia manokana anao 10 minitra, 15 minitra, farafahakeliny 5 minitra mba mitalao sy mangataka amin'ny tombon-janahary izay mety zavatra manahirana anao. Manana problème anao ankehitriny, teneno amin'ny Allah. Manana faniriana anao ankehitriny, teneno amin'ny Allah. Manana fasahirana anao ankehitriny, teneno amin'ny Allah. Miresaha aminy fa izy nanamboatra anao, izy tomponao, mahalala ny momba anao ary mankatia anao ary no sady mihaino sy miandry izany vavaka izay atolotrao azy izany. Noho izany, manana eo amin'ny adiny 3 antsika hitalaovana amin'ny Allah, andrasany antsika ankehitriny. Ka noho izany, samia antsika manokana izany doa izany na ity fotoana ity amin'ny fanaovana doa inshallah. Zay no fampatsiahivana kely niarahantsika tamin'ity androany ity. Abonneo, partageo ary ataovy j'aime ary azadino ny manaparitaka any amin'ny hafa mba ahafahantsika mahazo valisoa amin'ny Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.